Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray hihaino ny tenin'Andriamanitra. Azontsika mandray ny hafatra tsara koa izany tenin'Andriamanitra izany ho sakafom-panahintsika. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy i Jesoa Kristy Tompo ary ny fitarihin'ny Fanahy Masina. Amen. Sabotsy 23 Aogositra 2025, Ibanjinantsika lohahevitra hoe Mifampahery ny mpino. Andeha ry havana, hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Raha tsy Jehovah no momba antsika, eny aoka ataon'i Israely hoe, Raha tsy Jehovah no momba antsika, raha nitsangana hamely antsika ny olona, dia nitelina antsika velona izy. Raha nirehitra tamintsika ny fahatezerany, dia nandifotra antsika ny rano, ary nanafotra ny fanahintsika ny riaka, eny, nanafotra ny fanahintsika ny rano misafoaka. Isaorana i Jehovah, izay tsy nanolotra antsika ho rembin'ny nifiny. Ny fanahintsika dia efa afaka tahaka ny vorona afaka tamin'ny fandriky ny mpihaza. Tapaka ny fandrika ka afaka isika. Ny famonjena antsika dia amin'ny anaran'i Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro ô, Andriamanitra mpampandresy Ianao. Mankalaza sy midera ame voninahitry ny anaranao masina izahay. Tompo ô, mahatsiaro tena izahay fa mpanota, koa mandohalika eo anatrehanao. Miaiky ny fahadisoanay, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira, manjakà aty anatinay amin'ny fihainoana ny Teninao mitondra famonjena, ka hanamafisanay hihavaozanay amin'ny finoana Anao indray, ka aizanay mifampahery. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay nanaovanay ny vavakay. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity indry ry havana malala dia hitanao ao amin'ny bokin'i Samoela. Samoela voalohany toko fahafito ambin'ny folo ny andininy fahadimy amby 20 ka hatramin'ny fahafito amby 30. Samoela voalohany toko fahafito ambin'ny folo ny andininy fahadimy amby 20 ka hatramin'ny fahafito amby 30. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary hoy ny lehilahy amin'ny Israely, Efa hitanareo va io lehilahy miakatra io? Hiaiky ny Israely ny niakarany. Koa izay lehilahy mahafaty io dia hataon'ny mpanjaka manan-karem-bevava, ary dia homeny koa ny zanany vavy ho vadiny, sady tsy hampandoavin-ketra amin'i Israely ny tarana-drainy. Ary hoy Davida tamin'ny olona teo anilany, Ahoana sy ahoana ange no hatao amin'izay lehilahy mahafaty io Filistina io, ka mahafa-tondromason'i Israely? Fa zinona moa io Filistina tsy mifory io no dia hiaiky ny miaramilan'Andriamanitra velona? Ary ny olona namaly hoe, Izany ka izany natao amin'izay lehilahy mahafaty io. Ary Eliaba zokiny nandre azy niteny tamin'ny olona, dia nirehitra tamin'i Davida ny fahatezerany ka hoy izy, Nahoana ianao no midina ety? Ary amin'iza moa no namelanao ireo ondry vitsy ireny any an'efitra? Fantatro ny avonavonao sy ny faharatsian'ny fonao, fa izany ady no idinanao aty. Ary hoy Davida, Moa maninona aho izao? Mba miteny aho, ka nahoana moa? Ary niala teo aminy hankany amin'ny sasany koa izy ka niteny tahaka ny teo. Ary ny olona namaly azy tahaka ny teo ihany indray. Ary nony ren'ny olona ny teny izay nataon'i Davida, dia nambara tamin'i Saoly, ka dia naniraka naka azy izy. Ary hoy Davida tamin'i Saoly, Aoka tsy ho ketraka amin'ilay io ny fon'ny olona, fa ny mpanomponao andeha hiady amin'io Filistina io. Fa hoy Saoly tamin'i Davida, Tsy toa anao ny andeha hiady amin'io Filistina io, satria mbola zaza ianao, fa efa mpiady hatrizay niainany. Fa hoy Davida tamin'i Saoly, Ny mpanomponao niandry ny ondrin-drainy, ary nisy liona sy bera tonga tao ka nahalasa zanak'ondry teo amin'ny ondry. Dia nanenjika azy aho ka namely azy, ary azo teny am-bavany ilay zanak'ondry. Ary nony andramatra izy, dia nohazoniko tamin'ny somony ary nasiako ka matiko. Ny liona sy ny bera samy novonoin'ny mpanomponao, ary io Filistina tsy mifory io dia tahaka ny anankiray amin'ireny, satria niaiky ny miaramilan'Andriamanitra velona izy. Ary hoy koa Davida, Jehovah, izay namonjy ahy tamin'ny tanan'ny liona sy ny bera, Izy no hamonjy ahy amin'ny tanan'io Filistina io. Dia hoy Saoly tamin'i Davida, Mandehana àry, homba anao anie Jehovah. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Nofonaina ho antsika anio ka norentsika teo, Samoela voalohany, toko fahafito ambin'ny folo, andininy fahadimy amby 20 hatramin'ny 37. Tantara milaza ny adin'i Davida sy Goliata. Ny tantara tamin'i Davida tamin'ny ady natrehiny dia izao, mampahery ny finoana an'Andriamanitra velona. Izany ry havana, mampahery Andriamanitra velona. Mahery Davida ao amin'Andriamanitra velona. Manana an'i Jehovah ho mpitarika sy mpiaro azy ny miaramilan'i Israely. Ny adin'i Israely dia adin'Andriamanitra. Ny andriamanitry ny Filistina miady amin'i Jehovah. I Jehovah irery no Andriamanitra, izay mpitarika sy mpiandry an'i Davida sy ny Israely. Ny adin'ny vahoakan'Andriamanitra dia tsy ady amin'ny nofo aman-dra fotsiny, fa amin'ny fanahy ratsy. Niseho tamin'i Goliata. Tandremo sao diso ady ny fiadiana, isika kristiana ankehitriny. Jehovah no eo alohantsika amin'ny ady amin'ny ratsy rehetra. Dia mahereza ry havana. Mampahery ny finoana an'Andriamanitra velona. Nampahery ny Israely Davida. Tsy nieritreritra izay tombontsoa telo goavana omena izay mandresy an'i Goliata Davida, fa ny fiantsoan'ny Tompo no tao aminy. Hoy izy nilaza an'i Goliata, Filistina tsy mifora, tahaka ny amin'izay niondro tany am-bavan'ny liona sy ny bera no hanafahan'i Israely amin'ny fahavalo. Atsangan'Andriamanitra Davida ho mpanavotra ny Israely. Ondry sady vahoakan'Andriamanitra mantsy izy ireo. Mampahery ny finoana an'Andriamanitra velona. Jehovah momba an'i Davida. Andriavana. Jehovah no namonjy an'i Davida tamin'ny liona sy ny bera, dia izy koa no hamonjy ny Israely vahoakany. Manambara ny finoana an'i Jehovah i Davida, izay namonjy ahy tamin'ny tanan'ny liona sy ny bera, izy namonjy ahy amin'io tanan'ny Filistina io. Mpamonjy Jehovah sady mpanafaka ny vahoakan'Andriamanitra. Mandresy lahatra ny mpanjaka ny finoana sy ny fahatokiana ny Tompo tao amin'i Davida, dia nitsodrano azy Saoly. Homba anao anie Jehovah. Miandany amin'ny mpanompo ny Tompo. Zava-dehibe ry havana zontsika mandre izany, ka zonao mandray ny hafatra tsara ny amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra mpampahery sy mpampandresy anao io. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra no mofon'aina nomenao anay izay milaza tamin'ny adin'i Davida sy Goliata, fanomanan'i Davida hiatrehana izany, ka nahazoana nahafantatra fa mampahery ny finoan'Andriamanitra velona, ary dia mampahery ny Israely Davida, ary Jehovah momba an'i Davida. Mivavaka izahay ho an'ny tompon'anjara sy ny vahoakanao hiatrika fampivavahana rahampitso. Tompo ô, manolo-tena ho Anao izahay ary manavao izany koa, ka miaraka Aminao ny androm-piainanay rehetra. Dia tahio ny faoran-tenanay ho Anao amin'ny fiainana ny famonjena, dia ny Teninao Andriamanitra nataonao anay. Tompo ô, tahio ny firenenay, iasao ny nosinay, hombao ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, ka hositranonao ireo marary, ampirezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo sy kiola ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana, sy hitsinjovanao ireo any am-pigadrana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, Tompo ô, ny fianarana, ny fikasana rehetra, ny fitaizana, ny vavakay. Dia atao ny anaran'i Jesoa Kristy Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary velona mandrakizay, ary nampianatra sy nampiombona anay koa amin'ny vavaka manao hoe. Ranay eo izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, Ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ho amin'ny havana rehetra iray finoana anie ny fiadanana sy ny fitiavana mba amin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Ny fahasoavan'Andriamanitra anie homba izay rehetra tia an'i Jesoa Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. An'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.